Falmerabatsika ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Anisan'ny nankatoavana nandritry ny filan-kevitry ny minisitra omaly ny didim-panjakana mikasika ny fananganana, ny firafitra, ny fandaminana ary ny fampandehanana ny agence de recouvrement des avoirs illicites, teo ihany koa ny fahafantarana ny famatsim-bola tsy averina avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena entina anarenana ny toe-karena manoloana ny krizy nateraky ny valanaretina Covid-19 izay voarotsaka ao amin'ny Banque Foiben'ny Madagasikara. Andeha arahantsika ny fanampanahavana. Nankatoavana nandritry ny filan-kevitry ny minisitra omaly ny didim-panjakana mikasika ny fananganana, ny firafitra, ny fandaminana ary ny fampandehanana ny agence de recouvrement des avoirs illicites. Ny andraikitra lehibe iantsoroan'ny RAI dia ny mitantana an-tsoratra, ny mitahiry, ny mitantana ary ny firankentana ny tombamidin'ny fananana voageja. Ahafahana miantoka ny fahaleovantena sy ny fahombiazan'ny rafitra RAI dia ny filoham-pirenena no manendry ao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ny tale jeneraly izay iray amin'ireo olona telo atolotry ny komite ad hoc izay ahitana ny CSI. Aharitra 5 taona tsy azo avaozina ny fotoam-piasany. Fantatra nandritry ny filan-kevitry ny minisitra ihany koa fa efa voarotsaka ao amin'ny Banque Foiben'ny Madagasikara ilay vola ho amin'ny 3,700 tapitrisa dolara izay famatsim-bola tsy averina avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena. Natokana indrindra ho anareo asa iantrehana ny fanarenana ara-toe-karena manoloana ny krizy ara-pahasalamana nateraky ny valanaretina Covid-19 izany famatsim-bola izany. Ampiasaina amin'ireo tetikasa mitondra fampandrosoana izany toy ny sehatry ny fotodrafitrasa, ny rano, ny fambolena, ny fiahiana ara-tsosialy. Nankatoavana ihany koa ny fandraisana anjaran'ny Madagasikara amin'ny 26e conférence des parties COP26 na ny fifanarahan'ny firenena mikambana momba ny fivoarovan'ny toetry ny andro izay hanomboka ny 30 Oktobra izao ary tsy farana raha tsy ny 12 Novambra any Glasgow any Ekosy. Nankatoavana ny fangatahana fanafohana hetra sy abantseranana mifandraika amin'ny fanafarana ombivavy be ronono miisa 520. Misy ihany koa ny fanendrena tokony andraiky mpanjakana ka anisan'izany Andriamatoa Raharimbola Jocelyn izay voatendry ho governoran'ny faritra Anosy vaovao. Miroso hatrany ny ady ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny tsy fanjari-tsakafo any Antsimo manatanteraka fitsidihana any Antsimo nosy nanomboka androany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina Mivady miaraka amin'ireo mpikambana amin'ny gouvernemanta vitsivitsy. Tao Ambovimbe Androy no nanombohana ny filoham-pirenena Mivady ny fitsidihana. Androy izay anisan'ny faritra tena hiaran'ny haitany vokatry ny fivoarovan'ny toetry ny andro. Vahaolana maharitra heverin'ny fitondram-panjakana tanterahana ny Atsimo nosy ny andresenany Kereaty Atsimo nosy ny fametrahana pipeline miainga amin'ny reniran'ny Fao, eo ihany koa ny fametrahana ny orinasa mpamokatra sakafo be otrikaina. Ao anatin'ny fanatanterahana ny paikady nasionaly amin'ny ady amin'ny kolikoly, ny fananganana, ny firafitra, ny fandaminana ary ny fampandehanana ny agence de recouvrement des avoirs illicites. Araka izany dia iroso amin'ny fanageazana ny fananana ho an'ireo tratra mandika lalàna sy mamerina izany ao amin'ny kitapom-bola-panjakana ny fanjakana amin'izao mba entina hanafoanana ny kolikoly sy ny fangalarana ny fananam-bahoaka. Andeha arahantsika ny tady vaovao Jemy Maradaniel sy Mamra Samuel. Tsy hijanona fotsiny amin'ny fanenjehana ho an'ireo izay tratra manodikodina ny fananam-bahoaka ny fanjakana amin'izao fa iroso amin'ny famerenana izany. Izany indrindra no nankatoavan'ny filan-kevitry ny minisitra omaly ny didim-panjakana mikasika ny fananganana ny firafitra, ny fandaminana ary ny fampandehanana ny agence de recouvrement des avoirs illicites. No amafisan'ny Prime Ministra lehiben'ny gouvernemanta izany nandritra ny fankalazana ny 40 taona ny pôlisy-pirenena. Ny zavatra misy aloha dia tsotra isika zao findrana zao no nametraka fa tokony apetraka eto amin'ny tasy fanjakana ny ritsateny amin'izany ady amin'ny fiverenana ny reny fananam-bahoaka reny aty amin'ny kitapo-bola-panjakana ny loi sur le recouvrement des avoirs illicites manokana zao findrana zao nametraka azy. Rehefa fantatrareo moa rehefa misy lalàna dia tsy maintsy misy fampiarana lalàna dia satria lalàna moa izy dia tsy maintsy amin'ny lalàna ny didim-panjakana. Napetraka antsika amin'izao fotoana zao ny randra-mankaiky anankiray, ny agence anankiray izay anao ny recouvrement des avoirs illicites. RAI moa no anarany ary mahafinaritra moa sy tsara ho an'ny vahoaka zany
ny nananganana azy ary ofisialy omaly to anatin'ny fianakevitry ministre zavatra ray lehibe anatin'izany fotsiny dia zao tsika zany tsy janona tsony anenjika fa reny fananam-bahoaka naodikodina reny dia averina vahoaka. Araka izany mba hampahomby ny fanameloana ireo izay mpandika lalàna sy hamerenan'izy ireo izay azo avy amin'ny tsy ara-dalàna sy tsy ara-dralony no nananganana ity rafitra agence de recouvrement des avoirs illicite ity. Nanao hevitra mikasika ny raharaham-pirenena Ramatoa Ramisandrazana mpanao politika mpikambana ao anivon'ny antoko Arema no sady mpiaraka eny anivon'ny université ity mpanao politika ity izay mitaky ny firaisan-kina eo amin'ny samy malagasy manoloana ny fahasahiranana izay andalovan'ny firenena ankehitriny volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Sahirana ny firenena noho ny fisiany valanaretina Covid-19 sy ny fiatraikan'ny fivoavan'ny toetry ny andro. Mitaky firaisan-kina eo amin'ny malagasy ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao, hoy Ramisandrazana mpanao politika mpikambana ao amin'ny antoko Arema. Firenentsika aloha zao dia sahiran-kirantsika rehetra tsy tsika rehetra tsy tsika rery ihany nefa zao tontolo zao tao aorianan'iny aretim-be mandripakiny. Hatreto kosa nefa dia ohatran'ny sady misy fitahian'Andriamanitra no nisy fikarakarana ihany le aretina Covid-19 na amin'ny lafin'ny politika izany na amin'ny lafin'ireo petsehatra amin'ny lafin'ny fahasalamana tena nanina moa tisy tao samy nanao izay ho afany avokoa ny olona rehetra amin'le aretina izany. Ny rina dia mbola mba hitoy izao tombona fahasalamana kely ananantsika rehetra izao ary mba tsy ho tonga aty amintsika le izay mety aretina manaraka indray raha toka misokatra ny sisy tanitsika rehetra. Ny amin'ny zava-misy moa dia tsy afa-manoatra loatra isika satria raha ny fikarohana nataonay amin'ny any atsimo iny dia tonga n'le hiaran'le changement climatique mihitsy tsika izany. Soa ihany fa misy ny fietsehan'ny malagasy sy fijeren'ny mpitondra fanjakana manokana na ny faritra atsimo. Fa io aloha dia zavatra manahirana be ary izay any amin'ny sehatra ny fikarohana moa amin'izao fotoana izao efa nanao resaka an'io fiovan'ny toetrandro io fa le izy mety mbola ho sahirana mihitsy sika ato satria mafy le ahitany ny fambolena nefa ny zavatra ny fiainan'ny olona any miakina be amin'ny ranonorana sy ny rano tsotra fotsiny izao dia mety ho sahirankina ntsika zany amin'izay lafin'izay ary mbola mila firaisan-kinan'ny malagasy ny any atsimo fa tsy vitan'ny fanjakana tsotra fotsiny io na tsy vitan'ny ONG sy ny mpamatsy vola fotsiny io fa tsika rehetra manontolo mihitsy mila mirahina. Laharampahamehana ary ilaina fandraisana andraikitra avy amin'ny fanjakana raha nambaran'ity mpanao politika ity ny sosialim-bahoaka. Laharampahamehana avokoa ny aniko hoanintsika rehetra ny sekoly ny fikarakarana ny ankizy hiditra any am-pianarana be dia be ngeny zaza malagasy tsy mianatra zao amin'ilay tsy manam-bola ny ray aman-dreny andoavana akory an'ilay kitapo, kahie, tablier kely manahirana daholo izany rehetrarehetra izany ary ao anatin'izany koa aza angamba ny fahasalamana mbola tsy maintsy tsinjovintsika foana io aretina io fa tsy matoritorontsika hoe ohatran'ny lamindamina izy hatreto dia anokananga amin'ny fitsinjovana ny fahasalamana. Zany angamba tokony no azoko lazaina fa nazanajany zareo mpitondra fanjakana ny mahalala voalohany ny laharampahamehana. Arak'izay dia heverin'ny mpanao politika Ramisandrazana fa laharampahamehana ny hijeren'ny fanjakana vahaolana momba ny hanatsarana ny fianam-ponina andavanandro. Fanatsarana ny fandriampahalemana fifehezana ny vidin'entana ilaina andavanandro. Ireo no anisan'ny fepetra entina hanamaivana ny fahasahiranana ara-tsosialin'ny vahoaka izay anaovan'ny mpiaro ny zon'olombelona Association Accueil Madagascar antso ho amafisina amin'ny fanjakana. Andeha arahantsika ny fanazavana eo amin'ny sarin'ny volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Miantso ny tokony hanamafisany fanjakana ny fepetra entina hanamaivanana ny fahasahiranana ara-tsosialy mianjady amin'ny mponina vokatry ny valanaretina Covid-19 ny mpiaro ny zon'olombelona Association Accueil Madagascar. Anisan'izany ny fanatsarana ny fandriampahalemana ary ny fifehezana ny vidin'entana fampiasa andavanandro. Zavatra misy moa zany dia izay anatin'ny zon'olombelona dia mahita fa sahirana ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao ary tsapa mihitsy zany fa ny vidim-piainana dia tena miakatra fa izay koa zany mahita hoe tsy
mora le izy satria vokatry ny covid io zany dia be lehibe zany erany zao tontolo zao tratrany fahasaranana dia zay zany mahita kosa hoe mampirisika zany zay ny fitondram-panjakana ary manao antsoavo mba hanamafy anatsara ny fepetra zay fandraisin'ny fitondran'ny Andriamatoa Andry Rajoelina izay hijery akaiky dia akaiky ny vidin'ny PPN ny Andriamatoa ministre ny commerce Razafin-Dravaidgara izay efa andefa ny olona hijery hoe inona ny antony mampiakatra ny vidin'entana dia efa nisy koa moa zany ny ezaka fanafarana entana fanafarana vary dia zay zany mahita hoe aminay zany zon'olombelona tsy afaka hitorabato kosa fa mba hiteny hoe amafisina ny fijerena akaiky dia akaiky ny fahasaranam-bahoaka vahaolana zany aloha dia fanohizanareo fepetra ny raisiny satria zavatra mampalely koa zany le fisian'ny insécurité le be dia be le fanafiana amin'izao fotoana zao ataon'ny dahalo tany amin'ny Fianarantsoa zao dia nisy 12 no maty ny anjera tamin'ny tomobile nandeha any amin'ny RN7 dia zay zany mahita hoe ilaina mihitsy zany le fandraisana fepetra le fanangonana ny OMC satria hoe tokony arahana ihany zany le taxi borosy mandeha fa tsy avela-baranahana tsonika dia makasitraka an'izay zay aloha. Manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana raha tsy aivina anisan'ny fepetra noraisin'ny fitondram-panjakana ny famerana ny vidin'entana fampiasa andavanandro amin'ny alalan'ny fametrahana ny prix de référence eo ihany koa ny fanaraha-maso akaiky ny vidin'entana eny an-tsena ary fepetra vao nambaran'ny filoham-pirenena ny alatsinainy lasa teo teny amin'ny seranam-piaramanidiny Ivato ny fanafarana sambo roapolo hitondra ireo entana fampiasa andavanandro. Maty nandritry ny fifandonana tamin'ireo mpitandro ny filaminana ireo jiolahy mpanaka-dalana teny amin'ny lalam-pirenena fahafito nisy ihany koa ireo voasambotra mahomby ny paikady ataony avy amin'ny polisy-pirenena manoloana ny asa ratsy sy ny fampiroroana ataon'ireo mpanendaka sy mpamakitrano andeha arahantsika ireo vaovao tapatapany. Fanakanan-dalana teny amin'ny RN7 Antsimon'ny Bernono jiolahy roa maty voatifitra iray voasambotra nandritry ny hetsika fisamborana nataon'ny polisy. Nanaovan'ny polisy velam-pandrika tao handray kiba ireo olon-dratsy ny alahady teo. Tsy nanaiky mora foana ho samborina izy ireo ka nifampitifitra tamin'ny polisy tonga hisambotra azy. Maty voatifitra tamin'izany ireo jiolahy roa taorian'ny fifampitifirana. Jiolahy iray koa no voasambotra taoriana kelin'izay. Tratra tany amin'izy ireo ny finday roa izay voalaza fa ny mpandeha voaroba. Nisy basy ihany koa pistolet fabrication locale sy antsilava lela roa ary ody-gasy maromaro nampiasana nandritry ny fanafiana taxi borosy. Ahitam-bokany ny hetsika ataon'ireo mpitandro ny filaminana hamongorana ireo mpanao asa ratsy mampikaika ny mponina. Ho an'ny polisy-pirenena manokana dia mpanendaka sy mpamakitrano misy 12 no indray voasambotra izy ireo teto an-drenivohitra ny alin'ny 20 sy omaly 20 septambra. Omaly hariva ohatra dia mpanendaka iray niaraka tamin'ny antsy be fampiasany no tratra tetsy Amodivona. Nidina an-dalambe androany ireo mpikambana ao amin'ny mpamokatra sy mpanao sary ny hetsika malagasy na ny APMF. Tonga tetsy amin'ny tribonaly Anosy izy ireo nanatotosa fihetsiketsehana. Nivandravandra teny amin'ny fialono entin'izy ireo ny fitakian'ireo mpamokatra sy mpanao sary ny hetsika ireto dia niady amin'ny fanaovana piraty ny sanganasan'izy ireo. Pirate no hoy izy ireo. Nitrangana lozam-pifamoivoizana teny amin'ny lalam-pirenena faha-efatra omaly. Fiara sprinter mpitatitra olona no miaran-doza teo manjaka Varadrano. Araka ny fampitam-baovao dia tapaka isatra ilay fiara ka nivadibadika. Vokany, olona roa ny fantatra fa namono ainy. Taoriana ny fivoahan'ny lisitry ny Barea omaly dia naneho ny alahelo sy ny fady sompanantenany Thomas Fontaine izay nahafady baolina farany ho an'ny Barea tany Tanzania sy Dimitri Calan. Tsy nantsoy ny mpanazatra Eric Rabesandrata intsony izy ireo noho ny antony tsy mazava amin'izy ireo nefa nilaza izy ireo fa mbola vonona foana hiaro ny vonaim-pirenena rehefa misy ilana azy. Nisy ny taratasy fampahafantarana nataon'ny seraseran'ny ministeran'ny Arenan-kibon'Tany sy ny loharan-karena stratéjika mahakasika ny fikatonan'ny orinasa mpitrandraka Arenan-kibon'Tany APC Andriamena.
Nambaran'izy ireo tamin'izany fa vokatry ny ady izay nisy teo amin'ny orinasa ity sy ny mpiara-mombonantoka aminy izay fitorinan'ny APC no antony fanakatonana. Fa tsy misy ifandraisany amin'ny ministerany Arenan-kibonitany sy ny loharano stratéjika ny fanakatonana sy ny fanagejana ny orinasa APC fa didim-pitsarana navoaka ny fitsarana misahana ny toe-karena. Ho fanamafisana hatrany ny fanentanana ireo mpitondra fiarakodia entina hisoroana ny lozam-pifamoivoizana eto sy aroa dia nanatotosa fanentanana tamin'ny alalan'ny fitsirihana fiarakodia ny avy eo amin'ny ivitoerana fitsarana fiarakodia Automasina Tadibavao Maresaka Miray. Manoloana ny fahamaroan'ireo lozam-pifamoivoizana mitranga na eny amin'ny lalam-pirenena na eny an-tanan-dehibe dia manatotosa hetsika fanentanana amin'ny fanatotosana fitsirihana fiarakodia ny fitoerana fitsarana fiarakodia Automasina. Antsoina amin'izany avokoa ireo olona manana fiara rehetra. Hetsika ataonay ity dia tsy mifidy na fiara mpitatitr'olona io na fiara mpitatitra entana io na fiara notsotro io dia fizahana satria araka an'izay zavatra henontsika hoe misy loza koa zao tamin'ny alina sy teto Tamatavy zay mihitsy no antony anaovana izay hetsika zay zany mba ho fampitandremana andreo le olona izay mampiasa ny fiarakodia. Eo ihany koa nefa tsy ataontsika adino fa misy ihany koa ny tandrevatra na ny tsy fitandremana ataon'ireo fiara reo mpamily ka eto zany dia entanina zareo le mpamily ireo le chauffeur zany mba hitandrina tena hitandrina mihitsy amin'ny fitondràna fiara io fa manjary maro le olona tsy manatsino no matimaty fatany amin'ny izy. Ka mitohy ity hetsika ataonay ity zany mety herinandro ty mety mitohy isika hatramin'ny herinandro ambony hozahana daholo mihitsy zany rehetra zany na reny le mpitatitra fasika zany na reny le mpitatitra olona reny. Anisan'ireo antsoina manokana natotosa izany fitsirihana fiarakodia izany ireo mpampiasa fiara-panjakana izay hita fa tsy dia maharisika loatra amin'izany. Ho antsika izay mampiasa reny fiara-panjakana reny tongava ianareo manao visite teknika fa vonona zay ato amin'ny ivitoerana fiarakodia Automasina amin'ny fahafapo anareo. Anatotosa tatitra aty amin'ny foiben'ny fitsarana fiarakodia aty Antananarivo ireo tompony andraikitra ny antoerana raha toa ka misy ny tsy fanarahan-dalàna tsikaritra. Izay zany rehefa manao contrôle koa zany eny amin'ny lalana mahatratra ireny tsisy vizity reny dia tatitra ihany no alefanay any amin'ny lehibenay Antananarivo mikasika ny fiara hoe fiara ohatran'izao tsy nandalo vizity teknika dia anjaran'ny zareo lehibe no mandray fepetra mikasika ny zavatra zay. Itoy mandritra ity herinandro ity ary mety ho hitarina amin'ny herinandro izao hetsika fanentanana amin'ny fanantonana ivitoerana fitsarana fiarakodia izao. 30 septembre 1970 30 septembre 1990 feno 80 taona androany ny polisy nasionaly eto Madagasikara nisy ny hetsika fanamariana izany tetsy Mahamasina. Nandritra izany no nanamafisan'ny ministry ny filaminana anaty ny contrôleur général fanomezan-tsoro Andrianarsan ny fanamafisana nandraikitra izy ireo amin'ny fiarovana sy ny fanampiana ny vahoaka ary indrindra ny fitandrona ny filaminana. Andeha arahantsika Jemi Maradaniel sy Mamra Samuel. Anamafy ny andraikiny indrindra fa ny fanatanterahana izany mba hipaka amin'ny vahoaka ny polisy-pirenena dia ny fametrahana fandriam-pahalemana maharitra. No amafisin'ny ministra ny filaminana anatiny izany androany nandritra ny hetsika fanamariana ny ivony fankalazana ny 40 taona ny polisy-pirenena. Ao anatin'ny hetsika famerenana ny fandriam-pahalemana izy ireo indrindra fa ny eto an-drenivohitra izay nahitana tranga maromaro tao ao ary miara-miasa ny mpitandro ny filaminana hafa toy ny zandary sy ny miaramila izy ireo ao anatin'izany. Marina tokoa fa tao anatin'ny 3 herinandro ray volana zay dia niakatra ny tany tsy fandriam-pahalemana ary nandray andraikitra avy hatrany ny fitondram-panjakana ny volony tao an'ny OMC dia namena baiko zakay ny anajanona farak'izay aingana zay tsy fandriam-pahalemana izay na ambanivohitra zany na andrenivohitra na any amin'ny faritra na ny an-tanan-dehibe ihany koa. Raha ho an'ny Antananarivo manokana dia nanomboka tamin'ny lasinainy dia nifandrimbona ny polisy miaramila gendarme manao fisafona tsy amin'ny alina ihany fa amin'ny ora rehetrarehetra izay eritreretina fa betsaka ny ambana amin'ny mety etraketraky ny mpanao ratsy ary afahana miaro ny vahoaka. Hatreto aloha nanomboka tamin'ny latsinainy dia efa tsara mivokatra satria tsy nisy ny fitaranana azo tsy nisy ny olona miteny hoe voenzaka
zay dia efa tsara zay ary nirarina dia nitohizany mampirisika kosa nefany amin'ireo mpitandro filaminana misehatra ao anatin'izany mba hitazona an'izay vokatra zay mba ho afahan'ny vahoaka mandro fahalemana. Afatra kely kosa nataoko amin'ny vahoaka mila mitandrina isika fa niratsy kely lalana noho izany raha hoe efa fantatra fa ody alina mba ho manana ihany koa ny olona manatitra na ny olona mpitsena. Efa fantatra fa andeha amin'ny toerana anankiray mety ahihina misy mpitandro filaminana eny. Ny mpitandro filaminana tomboka azo resahana hoe andao zay mba atero ery satria tsy mety hoe tsy andanan'ny patrouille ihany dia manolo tena amin'ny polisy na mpitandro filaminana zay eo manaritra anareo any amin'ny toerana eritreretinareo aleha. Ao anatin'ny fanamafisana izany paikady ahafahana mamerina ny fandriam-pahalemana sy ainan'ny vahoaka amin'ny filaminana izay ny eo anivon'ny polisy-pirenena ary efa miomana sahady ihany koa amin'ny fiatrehana ny fety ny farantaona. Ny fampandriana fahalemana tsy mijanona. Hiatrika ihany koa tsika afaka volan'ny vitsivitsy ny fety farantaona izay ahatongavan'ireo olona mpiantsena maro eto Antananarivo efa elaela ihany koa izay tsisy fety zay ny rarina dia hanao fety sambatra farantaona itsika fa izakay polisy-pirenena ny mpitandro filaminana amin'ny ankapobeny mihitsy dia hanao izay ampilamina ny fetin'ny farantaona io rehefa isan'izany zao atomboko zao. Polisy-pirenena miaro sy manampy ny vahoaka no tanjon'ny polisy raha ny fanamafisana nataon'ny minisitra ny filaminana anatiny. Totosany alatsinainy 17 septambra 2024 ny fidinana ifotony izay nitanterahany loholon'ny Madagasikara Andriamatoa Richard Barjona Ramanambitana tany amin'ny distrika Ankazobe. Andeha arahantsika ny tatovaovao Volaravoavo sy Tsirakotoarsan. Amin'ny maha-piainy vondrom-bahoaka paritra ny loholon'ny Madagasikara no anatanterahana ny fiaonana amin'ny vahoaka ho fanatanterahana ny politika ny fampandrosoana tarihan'ny filohan'ny Repoblika hoy Andriamatoa Richard Ramanambitana. Nisy ny fampiofanana nomen'ireo ben'ny tanàna misy 10 mandrafitra ny distrika Ankazobe sy ireo tompona andraikitra Isatokajy tany an-toerana. Ny fomba fitarihana na ny fahaiza-mitarika ary ny momba ny tohana sy ny fiara-miasa ho an'ny faritra sy ny komuna malagasy ary ny momba ny fanetsena ny hetra ambondrom-bahoaka paritra no nampiofanana teto. Nanentana ny rehetra ny senatera Richard Ramanambitana mba hirahina satria ny fanomezan tanàna ihany no baiko pitolomana ahafahana manatanteraka ny fampandrosoana. Fa atsika tsirairay avy zany dia mila mifanave, mila mifampianatra, mijery ny lahara-pahamehana. Ny filoham-pirenena dia mpitarika mahay, tsy janona fotsiny izy. Tao an'izany hoe fitantanana ny tanàn'Antananarivo zany fa nitondra tao anatin'ny fitondrana teteza mita ary nitondra ny tany sy ny firenena amin'izao fotoana izao. Efa manana ny traikefa tanteraka ny amin'izany fitantanana ny firenena izany ary zany mahatonga an'ireo mpamatsy vola ireo ataontsika mpiara-mombonantoka era zao tontolo zao manantona amin'ny Madagasikara na dia nandalo krizy aritsika nandalo an'izany atsy tamin'ny coronavirus zany tsy nanakana ny filoham-pirenena sy ny fitondram-panjakana nitondra amin'ny fampandrosoana ny entiny zany ary za efa niresadresaka tamin'ny ben'ny tanàna sy ny solombavam-bahoaka fa efa mipaka eto Ankazobe ny fampandrosoana eto amin'ny filoham-pirenena ary ny vahoaka teto Ankazobe dia isan'ny nandresy ny coronavirus tehaka mabeo anareo ato Ankazobe tokolasy totovavy. Nisy ihany koa ny atrikasany arahan'ireo ben'ny tanàna tamin'ny Bianco sy ireo solotena avy eo amin'ny sekretera-mpanjakana amin'ny adidin'ny Gendarmerie-pirenena. Tanjon'izao fidinana ifotony izao moa ny ahafantarana ny zava-misy any ifotony mba ahafahana mampita izany eny amin'ny fahefana-panantanteraka ary koa mba hampisy vokatra ireo enta miainga avy any ifotony mba hisiny fitsinjaram-pahefana tena izy. Nanatanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety Ramatoa Solarsan Arfeny Monica, candidat fifidianana amin'ny ho lavitry ny mpanao gazety marary ity asa ity araka ny fijeriny ka izay no nahatonga azy rotsaka sy tondra ny traikefany amin'ny fanarenana ny asa fanaovan-gazety izay. Aloha zany raha nirotsaka ho fidiana tamin'ity fifidianana ho solotena ny mpanao gazety ao anatin'ny braony ho lavitra ny mpanao gazety ity tsy nieritreritra hoe iza ny mpifaninana na hoe ahoana fa tena hoe andeha hirotsaka fa tena marary ty asa ty aloha averina amin'ny asany le asa aloha dia alindao iray fa maninona moa tsika tsy afaka hoe iray iny zay ny engagement ako zany.
fahitanao an'le OGM mateo aloha teo zany atao hoe rivotra vaovao entinao manatsarana an'le izy fanovana fanavaozana napetrakintsika miaraka nisy a ny zavatra tsara natao hotoiziny reny mpanao gazety daholo tsika rehetra dia hoe andao hiaraka andao hijery ny tombontsoany rehetra amin'ity asa fanaovana gazety ty enao laza tena marafy ny asa fanaovana gazety marafy tafina marafy tsika rehetra angamba dia miara-manaiky hoe misy ny fizarazarana eo ny lafin'ny politika ny antony hafa tsy fantatro fa ny politika aloha indrindra anisan'ny tondra izany reny kriziny tamin'ny taona 2010 reny ohatra dia lasa mizarazara ny mpanao gazety nefa izay zavatra izay zany a tsy mety izay fa aleoa tena iray ina satria tena tsy mety le asa anisan'izay fa ny antony hafa ihany koa zany ao anaty asizitsika mandinika azy hoany anareo azo antoka dia efa isy zaza fivondrona an'izay rehefa ianareo eo dia fivondronan'ny mpanao gazety firaisakina mpanao gazety ka izay mihitsy moa ny olavitry ny mpanao gazety averiko foana hoe tamin'ny taona 470 no ny olony ty olavitry ny mpanao gazety ty raha lay arjona mpanao gazety tamin'ny fotoanandro nanorina azy ny hevitra nitondrany an'ity olavitry ty dia hoe andao iray iny ko maninona moa zareo ary navitako itsika ty aorina indray ve ny tsy havita hoe iray iny ho an'Andriamato Rakotsonirinina Gérard filohan'ny olavitry ny mpanao gazety dia novain'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina ny lalàna amin'ny fe ny fifidianana ny birao ny olavitry ny mpanao gazety fomba iray an'liana izay mety ho mpifaninana ary paikady entina hifehezana ny ministera ny olavitra ihany koa izany tokony tsy hisy ny fividianana ny birao ny olavitry ny mpanao gazety raha toka kandida iray monja no mahazo mandray anjara satria efa fifidianana amboarina no misy efa tamin'ny taona 770 no nisy ny fifidianana ny birao ny olavitra famitehana ny asa fanaovan-gazety ny mpanao gazety sy fanasaraham-bazana ny samy mpanao gazety no andraisan'Andriamato Rakotsonirinina izany rehetra izany natokana ho andro ny faritra androany 3 septambra ny faritra izay anisany manatanteraka ny asa fampandrosoana ary manome fahefana misy kokoa ny faritra ny didim-panjakana momba ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana hoy ny ministry ny adi-tany sy fitsinjaram-pahefana Pierre Holder nandritry ny fandalovan'ny tao Morondava fanazavana ny gouverneur dia manana andraikitra eo amin'ny fampandrosoana ara-toekarena sy ara-tsosialy ny olana kely dia zao tsy misy mihitsy atreto texte na rijateny manazava na mamaritra ny fifandraisan'ilay gouverneur zay manana mission de développement économique et social sur la direction régionale ministère zay manana mission de développement économique et social tsy tena mazava ny fifandraisan'ny direction régionale amin'ny préfet dia efa mazava araky ny texte fa ny fifandraisan'ny gouverneur amin'ireo direction régionale ministère rehetra kosa tsy nazava atreto zay natonga ny filan-kevitra ministra nandray an'le didim-panjakana manazava kokoa tsy manova ninina akory tsy manakorotana ny rafitra akory sainga manazava bebe koa satria raha gouverneur manana andraikitra eo amin'ny fampandrosoana ara-toekarena sosialy ka tsy mazava ny fifandraisany amin'ireo direction régionale manatanteraka asa fampandrosoana ara-toekarena sy ara-sosialy dia tsy rindra ny zavatra votoatin'le décret noraisin'ny filan-kevitra ministra dia tsotra manomboka zao a dia mimazava kokoa zay fifandraisan'ny gouverneur sy ny direction régionale ministère tsirairay avy zay zany hoe ny gouverneur dia afaka mifandray amin'ireo direction régionale ministère rehetrarehetra afaka mifandray afaka mamory ny direction régionale ministère rehetra afaka mifampidinika amin'ireo direction ministère rehetra tsy manakorotana ny programme efa voafaritra ny ministère zay fa fiaraha-midinika ny hoe ahoana no anatanterahana amin'ny fomba efficace kokoa reny programme efa voafaritra traty fotony reny tanterahany direction régionale ary dia dika zay afaka miara-mivory amin'ny direction régionale rehetra na mamory ny direction régionale rehetra ny gouverneur
manomboka izao tsy hoe mibaikobaiko na manakorotana nefa programa any anatin'ny direction régionale akory fa miara-mitady ny fomba anateterana nireny programme reny araka ny voalazako teo hoe de manière plus efficace. Nankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fiahina sosialy ny CNAPS dia tsy hanosy no nanatanterahana ny lanonana mifandraika amin'izany omaly alina da namarika ny fotoana ny fampahafantarana ny marika famantarana vaovao ny CNAPS sy ireo fanavaozana rehetra mifandraika amin'izay. Andeha arahantsika ny fanady ajiana Lovaramanantsosy Mamra Samoly. Da amin'ny fomba manetriketrika ny nentiny caisse nationale de prévoyance sociale na CNAPS nankalaza ny andro iraisam-pirenena ny fiahina ara-tsosialy tetsy amin'ny Carleton Nanosy omaly alina. Nanamarika ny fotoana ny fahampahafantarana ny marika famantarana vaovaony arahiny teny filamatra ireo mpikambana no apetraka ola ara-pahamehana. Araka izany dia nomena fitenenana ary nijoro vavolombelona manoloanareo tombontsoa azony hatramin'izay ireo mpikambana ao anivony CNAPS. Tsy nentin'ny CNAPS ho azy zany a dia accident de travail ny tenako. Accident de travail. Oui. Dia anisan'ny mijanona ho taona fitapany tany amin'ny hôpitaly a dia sorako manokana ny CNAPS afahan'ny CNAPS no niantoka ny fanafody rehetra tamin'izany satria ny tômôbila izay accidenté anahy dia tsy nisy assurance. Ny anjara rehetra izay nentin'ny CNAPS dia tena tsy ho lehibe tokoa. Satria raika amin'ny roapolo taona izao ny retraité ary hatramin'izay dia mbola tsy misy ny fahatarana ny amin'ny fandraisana pension fa tena ara-dalàna dia ara-dalàna tokoa ary tena mitsinjo ny madinika tokoa ny CNAPS tokoa. Raha tsy misy ny CNAPS izay retraité dia angamba dia tsy fantatra izay namizao anay. Nilaza ny tale jeneraly ny CNAPS Sandriamatoa Mamirakotondraibe nandritra ny fotoana fa omena lanja manokana ireo asa sosialy izay nitotosain'ny CNAPS ho an'ireo mpikambana ao aminy. Etsendanin'izany maro ihany koa ireo fivoarana entin'ny orinasa ho fanatsarana ny tolotra omena ny mpikambana, ho fanatsarana ny fomba fiasa ary ametrana ny mahamatianina ihany koa ny orinasa mba ho tombontsoan'ireo ho mpikambana ao aminy. Tonga naome voninahitra ny fotoana ireo tompona andraikitra ambonin'ny firenena, tompona orinasa ary ireo solitenan'ny sendika ampiasa. Natokany Akademia Malagasy ho andro manokana fanomezana asina ny fikarohana nataon'ny mpanoratra Rasoaromalala Esther Randriamamonjy sy Frédéric Randriamamonjy ny andro 3 septembre. Ny zava-misy teny amin'ny Akademia Malagasy tsy mba zaza no andeha arahintsika ato anatin'ity fanadihadiana ity vola ravoavy sy Tsirakoto Arsan. Navita be teo amin'ny sehatry ny literatiora i Rasoaromalala Esther Randriamamonjy sy Frédéric Randriamamonjy. Efa namoaka boky maro izy ireo. Ho an'ny Rasoaromalala Esther Randriamamonjy manokana dia efa 700 ny asa soratra navoakany. Maro be ny boky, maro be ny boky nosoratan'ny Ramatoa Esther Randriamamonjy, maro be mihitsy ny 700 ary ianaran'ny mpianatra. Anisan'izany momba ny kolotsaina malagasy ny angano, fitaizana sy fibeazana ary momba ny patrimoine hoe inona avy zany momba antsika malagasy. Zany hoe le fitaizanantsika mihitsy zany fitaizana ny tanora sy ny ankizy mba ho tonga olombanona ho an'ny firenena malagasy ity. Dia Andriamatoa Frédéric Randriamamonjy kosa dia nanoratra momba ny tantara malagasy, momba ny fitondrana malagasy hoe ahoana ny zavatra niseho tamin'ny andro ny fanjanahantany, tamin'ny tantara malagasy mihitsy zany. Novelomina teo amin'ity fotoana manokana teto amin'ny Akademia Malagasy ity ny sombony amin'ny asa soratra nataon'ny Rasoaromalala Esther Randriamamonjy sy Frédéric Randriamamonjy. Nanatrika ny fotoana ity ankoatra ny fianakavian'izy ireo ny mpikaroka mpanoratra namany. Eo amin'ny tontolon'ny kolotsaina hatrany izay anisan'ny ananan'i Madagasikara dia hihirany mahaleo i Dama sy Bekoto anokatra lalantsaina mampiombona ny Malagasy ao anatin'izany kolotsaina izany. Sambany teo amin'ny tantarany tarika izay mankalaza ihany koa ny 50 taonany ny arahampehorera ao anatin'ny tarika i Dama sy Bekoto noho ny lalam-pianana izay tsy mampaeo intsony ny mpikambana. Andeha arahantsika ny fanampanazavana entin'ny Dama sy Bekoto, Jemimara Daniel sy Mamra Samoly. Amin'ny fitony volana novambra anokatra fampisehoana izy Bekoto
satria taorinan'ny fahorinan'ny dona tamin'ny tarika zany dia nisy safidy anankiroa na anohy dia anohy ny fampitakafatra na hipirina fa 0 lahy sisa aikay mbola misy anay roalahy kay velonaina manohy ny fampitakafatra amin'ny alahady fa 7 volana novambra Antsahamanitra manomboka amin'ny 3 izy io dia amin'ny fizarana voalohany dia zay sy bekoto mihirana ny maleo zay zany dia nampatonga ny hoe lasa nampisy hery avy ao anaty hoe andora nga revena ny hirany bandy teo revena ny hirany bandy amin'io vaovao eny fa viteo dia amin'ny fizarana faharoa indray dia misy ndompana talenta zay tanora zay mihiraniranay amin'ny tiavany azy dia misy koa ireo namana zay niarantely taminay niaraka ny tamin'ny maleo zany dia io ndray zany iarahana amin'ireo namana mpiaradia ireo zay ny fampisehoana Antsahamanitra dia io fampisehoana Antsahamanitra io zany no ahafahana isy bekoto maka aingam-panahy hoe ahoana nitondrantsika ny fa 50 taona satria lasa manokatra vavahady zany zay raha vita io hoe zao nitondrantsika ny fa 50 taona satria ny tarika maleo tsy azo averina hoe averina anaky 7 indray fa ny hevitra hitanay dia hoe misy ireo mpanatalenta zay mihiraniranay nitiavany azy dia eo zany ampiakarina efa misy fofofofona fa 50 taona zany hitanareo satria alasona io alasona zany le amin'ny asabotsy io amin'ny alahady io zany azafady dia tanjona zany dia hoe tsy hoe isy maleo solony maleo tsy zany fa hoe satria nihirany maleo efa niraisy pakafy ho anazy fa tsy ho anay roalahy rery dia appréciena zany zay roalahy zany manokatra sehatra ahafahany malagasy rehetra zay mirevy maleo hiraniranay amin'ny tiavany azy indrindraindrindra moa fa amin'ny fiten'ny faritra eto Madagasikara faritra hafa eto Madagasikara tonanaran'olona babaika zao nihirany farakely fa tsara be teo Rakotovao nihiranao anakay amin'ny fiteny avy any atsimo mahafinaritra be dia ohatr'izay no anisan'ny zavatra anankiray zay zany mbola ao anatin'le le rivotra nitsoka ny 27 ihany le hoe malagasy teny malagasy mampiombona tany malagasy mampiombona zay ny farana tretondriary ny fampahalalam-baovaontsika amin'ity ariva ity isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany isaorana ihany koa Charmel Beauté tsy pasapito miara-miasa amin'ny vavao hatrany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray